fotoanan'ny finoana. Atolotry ny fiangonan'ny finoana. Raha salamavy ty atao ty toerana ty. Jesosy Kristy zay mbola tsy maty izy aloha no teny azan-tenan'Andriamanitra zany. Manambara manokana ny tena zan-teny zany raha salamavy avana. Raha tsy mitsangana tamin'ny maty Jesosy dia tsy voavotsy zasy ianao. Amen. Raha tsy mitsangana Kristy ho tenan'Andriamanitra dia foana ny toro-tenin'azy. Raha tsy mitsangana tamin'ny maty Jesosy dia tsy misy nilaina ty fitaovana ho any an'ity. Raha salamavy. Raha tsy mitsangana tamin'ny maty Jesosy dia tsy nilaina na fivavahana kristianina azy. Hoy ny tenan'Andriamanitra, izay afafinao dia tsy ho velomina moa raha tsy maty. Ny fiainantsika tsiraray avokoa dia tahaka izany raha salamavy. Matory filazantsara tonga ty Madagasikara, nandriany filazantsara ianao, nandray ny famonjeny ianao. Io zay ny tenan'Andriamanitra hoe tsy maintsy maty aloha ny tompo. Tsy maintsy maty aloha. Zay vao tsara. Maty aloha, zay vao velomina. Raha salamavy. Rehefa mamafy zavatra anankiray ny olona anankiray, tsy avetrany izy dia tonga dia indrindra zany vokatsy zany. Fa zao, rehefa mamafy zavatra ny olona anankiray ny voafaty, dia tsy maintsy maty aloha zany voafaty zany. Zay vao mitsioka. Hoy ny tenan'Andriamanitra ao Galatia 5:20 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: voavovo miaraka amin'ny Kristy amin'ny azo fijaliana, ary tsy zatsy ny velona fa Kristy velona fanatoko. Amen. Niara-maty tamin'ny Kristy teo amin'ny azo fijaliana, zay avovelona. Vo afaka mitoro ny tenin'Andriamanitra, vo afaka mijoro eto amin'ny toerana ty, mitondra zan-tenin'Andriamanitra zany. Io le zavatra maran'ilay Jaona 2:20 zay vakina tamintsika teo raha salamavy. Io no endriky ny fivavahana kristianina, mitsangana tamin'ny maty Jesosy. Raha mino ianao androany, ninona zavatra na endrika fahafatesany eo amin'ny fiainanao raha salamavy, dia tokony hitsangana amin'ny anaran'i Jesosy zany manomboka androany. Zany ny fivavahana kristianina. Na inona endrika fahafatesana ao anatiny tokantrano amin'ny fiainanao manokana, raha mino ianao dia tsy maintsy mitsangana zany. Zany fivavahana kristianina raha salamavy. Ary mampoenao tonga eto amin'ny toerantsika ho arenin'Andriamanitra ifotony sy hatsangan'Andriamanitra ny fiainanao raha salamavy. Talohan'ny nanomborantsika ny fiainantsika ho an'i Jesosy, dia zany zavatra mitsangana raha salamavy. Tsy zatsy ny velona, maty aloha le mazao ahy, le saina ratsy, le faniriana ratsy. Tsy zatsy ny velona, niara-levona tamin'ny Kristy, niara-maty, fa mitsangana tamin'ny maty, lay olo vaovao. Ko raha misy olo amin'ny Kristy dia lasa olo vaovao. Zay no mitsangana raha salamavy. Zany fivavahana kristianina zany. Na inona zavatra mety eritreretinao, matoa ianao eto ny fanahy masina eto amin'ny toeranty androany eo. Na inona olana erika fahafatesana nentinao mitsangana amin'ny anaran'i Jesosy zany androany. Tsy zavatra tokony anankely amin'izay rehetra tonga eto amin'ity toerana ity. Tsy tokony anankely aminao intsony zany fahafatesana mandrakizay zany. Amen. Raha salamavy. Maty Jesosy ary mitsangana tamin'ny maty izy. Izy ilay velona mandrakizay, izy le tompotompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Ninona zavatra mety tsy mandeha eo amin'ny fiainantsika. Maty Jesosy ary mitsangana tamin'ny maty izy. Tsy maintsy mitsangana ny fiainanao. Ity tanana mafy ho an'i Jesosy tika rehetra. Matipiteny ianao anisan-teny, dia iteny ianao amin'ny anaran'i Jesosy tsy maintsy mitsangana ny fiainana. Isa roa tenteneny mafy.
misy fahefana zany avereny any isa roa telo avereny farany isa roa telo amin'ny anarany Jesosy tsy maintsy mitsangana ny tenany raha minao zany ianao dia hotatena fatenanao zany manasana misy fahefana ny vavanao mazanak'Andriamanitranao. Sika raha misana vavy tsy natao kolonian'ny devoly hitanorotra na hitomany na isaky mifampiresaka dia tsy manana resaka fa tsy olana zany koa tsy miteny hoe aza manao an'izany tena Andriamanitra miteny hoe fampitondranzy mavesatra fa zao raha rasana vavy velona Jesosy dia resôza ny fahaveloman'i Jesosy zany eo amin'ny fiainanao. Amena amena. Rehefa misy olona miresaka aminao inona ny vaovao velona Jesosy hoe tsy maintsy mitsangana ny fiainako tsy maintsy mitsangana ny fiainantsika. Hoy tena Andriamanitra Ezekiela 37:30 ny andininy faha-12 sy ny faha-13 amin'ny anaran'i Jesosy. Ezekiela 37:30 andininy faha-12 sy ny faha-13 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe koa manana ny ka ataovy aminy hoe izao no lazain'i Jehovah tofo ino ny olotro ino tsara izao no anokatra ny fasanareo ary ampiakariko avy amin'ny fasanareo ianareo ka hoentiko any amin'ny tanin'ny Israely. Alleluia. Hoentiko any amin'ny tanin'ny Israely. Ny zanak'Israely manerana ty zao tontolo zao itsika. Arota zany ny fiainantsika tanora na sianavavy. Nanana ny fiainantsika taloha tambola tsy nanana n'Andriamanitra. Nanana ny fomba fijery ny fomba fanaotsika taloha tambola tsy niaraka tamin'Andriamanitra. Fa rehefa misokatra amin'ny fasana dia hitsangana amin'ny maty le fiainanao taloha zay a. Lasa olona vaovao Jesosy ianao a. Lasa olona tia manompo an'Andriamanitra ianao a. Lasa olona tia miaina fampaolana n'Andriamanitra ianao lasa navavy. Andriamanitra hoe izy no manokatra ny fasana ozy izy. Koa manana ny ka ataovy aminy hoe izao lazain'i Jehovah tompo ino ny olona izao no anokatra ny fasanareo ary ampiakariko avy amin'ny fasanareo ianareo ka hoentiko ho any amin'ny tanin'i Israely. Izany no anokatra ny fasanareo. Andriamanitra no miteny amin'izany. Dia ampahiny antsika ny salary avy tomieto amin'ny toerantia raha nasiana vavy. Tsy maintsy misokatra io fasana io ary tsy maintsy mitsangana ny maty satria velona Jesosy. Amen. Na inona zavatra mety manahiry, zavatra mety mamatotra ny fiainanao rehetrarehetra taloha fa matoanao tonga eto amin'ny toerantia hisokatra ny fasana. Tenenao zany toa olo metinao hoe hisokatra ny fasana hoe na ianao reny ary sisa miteto raha nasiana vavy dia zao maty ho anao Jesosy noho ny fitiavana anao dia mbola nanolotra ny fiainana nanolotra ny tenanao anao izy ary mitsangana tamin'ny maty nandrisy ny fahafatesana izy. Mitetika ny devoly maty dia tsy apiditra zany any anaty lohantsika tsy raha hoe azamino azany ianao tsy nitsangana zany Jesosy lainga ny devoly mpanainga ny devoly raha nasiana vavy fa Jesosy nitsangana tamin'ny maty velona mandrakizay ilay tsy miova ho maty sy anio ary mandrakizay izy dia kofan'ny olona rehetra izy dia kely lela rehetra izy no amolia ny loatsa rehetra ity atanana mafo azy antsika. Aleluia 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 aleluia. Problema nanovanao dia zao lalana tsy maintsy nanova anio. Tenenao zany olo rehetrinao lalana tsy maintsy nanova anio e. Fa efa nitsangana tamin'ny maty Jesosy. Fa efa nitsangana tamin'ny maty Jesosy teneny mafy. Fa efa nitsangana tamin'ny maty Jesosy. Fa efa nitsangana tamin'ny maty Jesosy. Zany hoe fansatsika zavatra negativa zany manomboka androany dia zao ohatra mbola teny mbola tsy nitsangana Jesosy. Manomboka zao ny vavantsika mampahery foana raharasana tamio ny vavantsika miaraka amin'Andriamanitra. Naray ny vavanao mamatsotra anao. Naray ny vavantsika mahatonga ny fahasoavana tsy tonga ao fiainantsika raha nasiana vavy. Amen. Naray ny zavatra teneny ny vavantsika io Andriamanitra dia anotsaka amin'ny fahasoavana tanteraka amin'ny fiainantsika tsy raharay avy. Fa nanaytsika za tia amatena gamany atsoavitra tsy Andriamanitra rehefa tianavitra anao za tia gamany tsy ova valo gamany tsy ova tsony
Zay ao tokantrano ngamba ohatran' izao hoe zay ngamba ohatran mihitsy dia io amin'ny anaran' Jesosy zany raha nasaina vata menara mihitsy tsika menaran' Jesosy manomboka andohany miteny zavatra pozitif anovavantsika ary zay nenao maresy lahatra na amin'ny olona tia miresaka zavatra pozitif anao zavatra negatif tsy tanana hoe zany a tsy miaraka aminao ohatran'ny robika raha ianao isaky mifaniresaka dia zavatra negatif monomono wawawa etsy wawawa etsy wawawa etsy tsy raha nasaina vata fa Jesosy tokoa le velona mandrakizay lay tsy miova matsy eo ary mandrakizay. Halleluja halleluja io zany io vavakitsy natao hoe zavatra negatif za tsy maintsy tafita tsy maintsy manesy miaraka amiko fahatsaràn'Andriamanitra miaraka amiko fahombiazan'Andriamanitra manoatra anao mifandresy a mba afaka miteny azany aminao ianao raha nasaina vata fa ndraiky ny vavatsika matorany devoly dia tsy afaka miteny zavatra pozitif antsony tsy fantatsika tsy takatsika ntsony raha nasaina vata matoa Andriamanitra miteny amin'ny Romana 12:8 raha Andriamanitra momba atsika iza no antohatra atsika miaraka aminao Andriamanitra raha nasaina vata mino zany ianao fa mombanao Andriamanitra mino zany ianao fa mombanao Andriamanitra mino zany ianao fa mombanao Andriamanitra mino ianao fa tena mombanao Andriamanitra raha nasaina vata palokandroany aboahany fomba fihetsika miaraka amin'ny Jesosy io samba hoe mamoraka milelo mila lehidrasa mantanjaka sy mahery fa raha tany leny mivavatsika tany hoe miresaka leletsika fa raha io manakana zavatra lehibe dia manofo an'Andriamanitra ianao manao aleretory foana isaky mifankahita dia ina ny vaovao eto ambavaka na mandalo adikely tonga ndraiky amin'any ina ny vaovao eto ambavaka fa mandalo adikely mba hampatonga ny desambra eto ambavaka fa mandalo adikely manaova delivrance fa misy zavatra tsy normal zany raha nasaina vata za tsy miteny hoe tsy tokony andalo aby ianao fa zao raha nasaina vata mino aho fa manatin'ny herintaona Andriamanitra manomana fahatsarana be lehibe a Andriamanitra manomana fiainana be lehibe ho anao a natao anao zany amena tsy natao anao hoe mitanondrika sy mitomany lava foana no ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jakoba 4:7 koa dia manekena Andriamanitra ianareo ary manohera ny devoly izy dia mitositra anareo izy mila toeriny zany raha nasaina vata nandray any misaina any devoly ny metaky teny zavatra pozitif ianao nandray ianao manompo an'Andriamanitra fa any misainao any devoly ny metaky dia tonga dia tenenao amin'ny anaran'i Jesosy tandany ianao devoly miala amin'ny anaran'i Jesosy raha vao misy zavatra maniditsidina any misainao any ka miteny hoe ianao dia tsy ho tafavoaka ianao dia tsy ho tafarina ianao dia arary foana ianao dia hotaizana reta tsy natao anao zany raha nasaina vata fiainana natao anao a fiainana be lehibe no atao an'izay rehetra no man'Andriamanitra ho an'izay rehetra tonga eto amin'ity toeran'ity ho man'Andriamanitra azy ny fiainana be lehibe raha mino an'izany ianao dia miatanana mafo an'i Jesosy androany mila paparanao ina ny fanara nasaina vata mety mamatitra anao mila esorina amin'ny anaran'i Jesosy zany fa tsy maintsy mitsangana ny fiainanao androany matoa izy nandefanao eto amin'ity toeran'ity ary matoa no ahevitra androany hoe fanangana dia tsy maintsy mitsangana io tsy maintsy misiha ny voninahitra Andriamanitra tsy maintsy misiha ny voninahitra Andriamanitra tsy maintsy misiha ny voninahitra Andriamanitra na inona fifandraisanao tamin'ny devoly tapaka zany androany amin'ny anaran'i Jesosy tapaka zany androany amin'ny anaran'i Jesosy tapaka zany androany amin'ny anaran'i Jesosy rehefa hivavaka tsika rehefa aveo dia tiako tena nao vavaka fo misy vavaka hitarintana tsika tsy rara ihany raha nasaina vata fa zavatra misy amin'izao fotoan'izao dia misy karazana fanahy tady amotika mijory efa na ny kristianina azy fa tapatapahantsika zany tsy ho tonga eo amin'ny fiainanao saina ratsy rehetra ny misaina vao manidina miasa ny nofo vao maniditsidina ny anatin'ny saina any tonga dia ravarivao amin'ny anaran'i Jesosy miara amin'ny anaran'i Jesosy fa tsy tempolin'Andriamanitra tempoly ny fanay masika no atao anaty ato za dia natao isehoany voninahitra Andriamanitra vao manidina fotsiny ilay saina ratsy dia ravao amin'ny anaran'i Jesosy tsy amino eo fiainanao raha nasaina vata amena ianao dia natao zanak'Andriamanitra natao isehoany voninahitra Andriamanitra amena raha nasaina vata misy vavaka hitarintana tsika tsy rara ihany misy vavaka famelan-kelika hitarintana tsika aloha fa mila mamela hevitra ihany koa tsika tsy tenitenena fotsiny zany raha nasaina vata dia mamelany eka anenina dia tenao any anaty rofonao any mbola tena tsy takatry ny saina
nampahery ny ankizy a, nampahery atoa, mampahery ny fiangonana rehetrarehetra, sampana rehetrarehetra tonga eto amin'ny toerana itsy. Vanim-potoana zao raha nasianam-bavy, araka ny tenin'Andriamanitra tamin'arainy, ifankatiavatsika. Mila ao anatsika tsy miala laky fa spirituel ny olona anankiray tena manao azafady. Za kotsy manao tsinitsiny. Miala laky fa spirituel ny olona anankiray dia ny olona anankiray samy fona. Fa za tsy azo lehibe mampilabilady. Misy olona manohatry adiny dimy. Fa sarotra amin'izany olo zany mamela heloka olona sy mifona amin'ny olona. Za tsy azo adaraina amin'izany. Hoe manohatry adiny za teny mampaheritsy ilayntsika mivavaka maharitra adiny enina adiny fito adiny valo fa miaraka amin'izay okatra vokatry ny fanahy masina miaraka amin'izay lasana vavy. Fa tsy hoe manohatry adiny dimy eo anao dia misy olona manamala elo anao na nananao anahelo dia asaina mifona amin'ny olona ianao dia mizirizirina zany hoe tsy tratran'izany eny. Dia milaza aminao fanao aleletory anao fanomponana Andriamanitra tsy aroso mihitsy ianao na lasiana vavy. Mila mamela heloka ianao. Sika tsy miady amin'ny nofo aman-tafa amin'ny fanambahana. Eny amin'ny rivotra moa izy ny tenin'Andriamanitra. Zany mihitsy ny dikan'izany hoe fanahy zany amin'ny teny Hebreo fanahy dia rivotra. Hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny fanahy dia mitsoka amin'izay tiany, ny rivotra mitsoka amin'izay tiany. Fa androany na inona na inona zavatra mety mamatotra anao raha lasiana vavy. Rehefa hivavatsika rehefa avy eo mety misy réaction hitana ao ty toerantsika. Satria mivavaka hitondra zao tenin'Andriamanitra ho azao. Mety misy olona ikikika, mety misy olona ikoaka, mety misy olona iemo. Avy ianao ame zany. Fa tsy hoentinao molo zany androany. Fa ianao feno fahatsararan'Andriamanitra mandemondy androany a. Tsy ianao mitsangana mandemondy androany a. Olona afaka miala eto amin'ny toerantsika androany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Raha manketa iny ianao raha lasiana vavy. Raha tena mihina anao androany dia iseho aminao voninahitra Andriamanitra. Nomena Andriamanitra fahefantsika mba zanak'Andriamanitra tsy dia ampiasao zany fahefana nomena Andriamanitra. Azavrio zany fahefana nomena Andriamanitra anao zany. Matetika mamerina ohatra foana enadray kobonitsika ny zavatra. Misy fahasoavana kely ao anatsika ao teneno zany olo akaikinao. Misy fahasoavana be ao anatinao hoe tsy hoe voatery amin'ny pasteur raha lasiana vavy na olona hafa ianao. Fa ianao ihany dia afaka raisinao zany fahefana nomena Andriamanitra. Arina lalina nomena Andriamanitra anao zany amin'ny mahazanak'Andriamanitra anao. Misy fahefana ao anatinao ao. Amen raha lasiana vavy. Fa tsy manao ohatra n'ity tena tantara marina ity. Nandeha avy ao ny olona anankiray. Dia tsy fantany hoe rehefa misakafo izy eny ambony avion dia tsy fantany hoe le zavatra hoanina rehetrarehetra any anaty avion dia efa tafiditra ao anatin'ny billet daholo, tafiditra ao anatin'ny frais. Fa vao miaina izy dia mitenen'ilay hôtesy izy, inona no hoaninao? Merci. Inona no hoaninao? Merci. Nona marapatonga tany amin'ny toerana. Dia hoy izy mantsy nama tonga tany amin'ny toerana, za kosa mitsina ohatra inona vidiny ria za mbola zavatra be dia be zavatra ho vidiana. Dia gata le nama niteny taminy hoe ianao ty tena adala mihitsy. Fa zavatra hoaninao ke omena fotsiny angeny fa tsy vidiny. Ohatra zany tsika raha lasiana vavy miaraka amin'Andriamanitra. Misy zoanao, misy zavatra nomena Andriamanitra anao, fa tsy hainao hoe manana an'le izy ianao. Tokony ampiasa ianao, tokony iseho amin'ny fiainanao voninahitran'Andriamanitra fa ampirinao fotsiny le izy. Manomboka androany, ampiasao ny fahefana nomena Andriamanitra anao raha lasiana vavy. Ampiasao ny fahefana nomena Andriamanitra anao. Ampiasao ny fahefana nomena Andriamanitra anao. Ampiasao ny fahefana nomena Andriamanitra anao. Hoy ny tenin'Andriamanitra ao Marka 9:7-7. Zao famantarana zao manaraka izay mino. Misy olona mino ve tonga eto amin'ny toerantsika androany. Amoaka demonia amin'ny anarako izy. Raha anarana hafa tsy azonao amoahana demonia. Fa ny anaran'i Jesosy misy anarana zany raha lasiana vavy. Misy hery zany anaran'i Jesosy zany. Tsy tonton'olona fotsiny zany fa misy hery zany. Misy fahefana ny anaran'i Jesosy. Amen. Ohatra ty mpanompon'Andriamanitra anankiray, matetika efa nilazaika koa le ohatra. Natory tao an-trano izy. Dia rehefa natory izy dia nitory tamin'ny devoly. Dia avy eo dia matory tsara iny izy. Dia misy fanaratsy tamin'ny teo voly varavarankely. Dia avy eo dia misy matidina boky fotsiny. Dia hoy izy ahita raha ianao.
mitsangana ny vonoton'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Mamidy anao aho ivokako ny fitokatrano ity dia mivoaka dia fanaratsy edevory dia ozy izy amin'ny anaran'i Jesosy miverena anay. Alamino aloha le tamin'ny korotaninao teo dia vita zay amin'ny anaran'i Jesosy mandana zay voaka ny fitokatrano ity. Zany olona manana fahefana raha nasaina vava ninona toejavatra mitsanga ao anatin'ny tokatranonao aza jerijerena fotsiny zany fa ampiasao ny fahefana amin'ny mazanak'Andriamanitra anao raha nasaina vava. Amena azonao atao raisinao ny fahefana amin'ny anaran'i Jesosy mitsanga ny fahasairana anaty miantso ny fahasoavana satria ny vavantsika misy fahefana dia ny vavanao iny miantso ny fahasoavana ho tonga ao anatin'ny tokatranonao. Amena ndraindray fa tsy ny olona ohatra hoe ny olona ndraindray zay kely mandeha ny finoana. Ny olona mandeha ny finoana ohatrany ataon'ny olona balatala satria tena mifanohitra be amin'ny lojika maha-olombelona mihitsy ny olona mandeha ny finoana. Manonona fotsiny ianao amin'ny anaran'i Jesosy tonga zao dia tonga dia izy. Amin'ny anaran'i Jesosy tonga ity dia tonga izy. Zany ny olona mandeha ny finoana no nasaina vava. Memezany olona ilay mandeha tamin'izaho mbola tsy pastera. Izy fotoana nanaty fahasahiranana dia bangabanga be tao anaty fizikely dia mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy mandidy fenty androany any amin'ny anaran'i Jesosy. Nino azany ana nasaina vava adiny roa tao aoriana zay misy olona miazo telefôna pastera ty misy fitahina manao. Zany olona mandeha finoana raha satria manao an'izany ianao sady ohatrany misy feo mandeha any aty anatin'ny sainao aty ianao ty tena vady. Tsy zany olona mandeha raha mianana ianao manao an'izany tsy tonga eo fiainao zany fa ivavantsika io ampiasaintsika etsona fahasoavana. Terenao zany olo akaikinao ampiasao etsona fahasoavana ny vavanao manao kadoany. Misy enina lasana vava ny anaran'i Jesosy. Mahery lavitra noho ny bomba atomika ny anaran'i Jesosy. Mahery lavitra noho ny bomba atomika ny anaran'i Jesosy. Mahery lavitra noho ny bomba atomika ny anaran'i Jesosy. Zany hoe ny dikany rehefa vavaka tsika rehefa misakafo Jesosy io ka io ny sakafonay. Rehefa manonona zany anarany zany ianao dia amin'ny finoana tonga dia raisy fa tsy hoe atao fahazarana fotsiny izy atao mivavaka tika amondrika ny loha dia zao fa manonona amin'ny anaran'i Jesosy tsy hofrano sakafo aminay fa nonona moa zay anaran'i Jesosy zay maty daholo ny mikrôba rehetra ny anatin'ny sakafo any. Zay no mitondra fahasalamana ho antsika raha nasaina vava. Amen. Sasany efa lany teny soty lany efatra soty hoe Jesosy eo maminafo amiko vehivavy Jesosy io tsy mahatsiaro mihitsy fa zay nisorantsika n'Andriamanitra. Na inona zavatra ataontsika raiza toerana misy antsika na any amin'ny restaurant azy ianao aza diny misaotra n'Andriamanitra fa ianao fotsy anao fihetsiketsehana be tena hitan'ny olona hoe tena fa misaotra ny tompo fotsiny eo Jesosy io sofrano sakafo ty volona venao raha lasana maganoany eny Jesosy avany mangataka miteny androsona androsony teny rehetra dia iaraka hitsangatsika zay zavatra ataontsika eto androany amin'ny anaran'i Jesosy aza atao fahazarana raha lasana vava. Tena mitenena mafy ianao aoka ianao miresy tahaka tsara amin'ny zavatra tenen'ny vavanao. Amen raha lasana vava. Misora aloha n'Andriamanitra iaraka hitsangatsika dia samy misaotra tokoa isika. Misora tompo amin'ny teny izay meny androany. Fotoana ny finoana. Atolotry ny fiangonan'ny finoana.